Toizantsika kosa ny fampahalalam-baovao ankoatra ny malagasy misy ihany koa ny vahiny mandray anjara amin'ny kongresy momba ny lalana sy ny fitanterana izay totosaina eny amin'ny CCI Ivato. Anisan'ny mitondra ny traikefa momba ny fanamboaran-dalana i Inde fanadidina raha tsika amin'ny vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Miroborobo ny fikarohana momba ny fanamboaran-dalana ny Inde. Manana teknika fanamboaran-dalana miavaka izy ireo ary entina ao anatin'ny kongresy malagasy momba ny lalana sy ny fitaterana izany. Ahafana manana lalana maharitra sy tsy tatera-drano. Anisan'ny teknika vaovao ampiasain'ny Inde ny fampidirana akora hafa fa tsy ivelany amin'ny tany anamboaran-dalana. Teknika izay mampihena 10 hatramin'ny 30 isan-jato ny fandaniana amin'ny fanamboaran-dalana. Basically what happens is most of the problems with roads. Tsy resaka teknôlôjia ity zany teknôlôjia ZX dia natao indrindra ho an'ny fanamboarana lalana eto Madagasikara. Vokatra izay natao mba tonga ny lalana akanto rano tsy idiran-drano zany any anatiny any. Ny olana eto amin'ny lalana eto Madagasikara dia ny rano ary izay indrindra no mahatonga ny nampiasaina ity teknôlôjia ity zany mba hahatonga an'izay hoe lalana akanto rano izay zany tsy mitsofoka ny anatin'ny lalana ny rano. Mateza ilay lalana ary mataty rano izy zany mahatratratra any amin'ny 10 ka hatrany amin'ny 20 taona any zany natezan'ny lalana ary tsy mila fikojakojara matetika satria efa mafy ny fototra ilay lalana zany amin'ny lalana fampiasana ny teknôlôjia ny ZX amin'ireto produit izay hitantsika eto. Ao anatin'ny 7 taona ny voan'ny fikarohana. Firenena 7 maneran-tany no efa nampiatra ny teknika fanamboaran-dalana novokarin'ny ZX avy any Inde, anisan'izany États-Unis ary Europe. Momba ny eto Madagasikara manokana araka ny fanazavana dia efa nisy ny fampiarana ity teknika ity ary heverina ho ampiasaina tsoatsy eto amintsika ny teknika fanamboaran-dalana avy any Inde. Marihana fa ankoatra ny Inde anisan'ny mandray anjara amin'ny kongresy momba ny lalana sy ny fitaterana i La France, Israel ary Espagne.